Manana vaovao mahafaly ho anao izay androany. Omena anao maimaimpoana ny fiainana mandrakizay. Amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Hafatra sarobidy ho anao an, izay indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity an, aiza miala ary, manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany an, aorianan'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko a! Misaotra anao manaraka hatrany ny pejy Mitsangana ka mihazava. Mino izahay fa salama tsara ianao. Hafatra sarobidy ho anao. Ny marina dia tokony ho very mandrakizay any amin'ny helo isika. Vokatry ny fahotantsika. Fa tia antsika loatra Jesosy a! Ary tsy tiany ho very isika. Noho izany, tonga teto ambonin'ny tany Izy mba ho faty noho ny fahotantsika, ary naka ny toerantsika. Ny Jaona toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo dia izao mivaky ny teny hoe, Fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany Lahitokana, mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana ny fiainana mandrakizay. Maty noho ny fahotantsika Jesosy. ary nitsangana tamin'ny andro fahatelo, mba hanome fandresena antsika ny fahafatesana mandrakizay, izay efa voaomana ho antsika tamin'ny voalohany. Nofidin'i Jesosy tamin'ny ràny soa tsika. Ny Hebreo toko fahasivy andininy faharoa amby roapolo dia izao mivaky ny teny hoe, Raha tsy misy rà latsaka, dia tsy misy famindram-po. Manomboka izao dia mila mino izay vitan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana isika, ary mandray Azy ho Tompo sy ho Mpamonjy. ary ho Mpanavotra antsika mandrakizay, mba hahafahantsika mandray ny fiainana mandrakizay. Ny Romana toko fahafolo andininy fahasivy, Satria raha manaiky an'i Jesosy ho Tompo amin'ny vavanao ianao, ary mino fa Andriamanitra efa nanangana Azy tamin'ny maty, dia hovonjena ianao. Izany ihany, ny finoana an'i Jesosy no afaka havonjy antsika. Tsy ny asanao. fa ny finoana Azy irery ihany. Tsy manery an'iza n'iza Jesosy. Nataony izany mba hanome anao safidy, mba hiaraka Aminy mandrakizay, izay tsy misy fijaliana, tsy misy fahoriana, ary tsy misy alahelo. Izany hoe ny mandrakizay tsy misy an'i Jesosy dia mandrakizay feno fijaliana, mandrakizay tsy misy fitiavana, tsy misy fiadanana, tsy misy fifaliana. Izany hoe any amin'ny helo mandrakizay. Ao anatin'ny fijaliana sy tahotra. Tsy misy izany eo anelanelana, na tsika mankany amin'ny fiainana mandrakizay miaraka amin'i Jesosy, na mankany amin'ny fiainana mandrakizay izay any amin'ny fijaliana mandrakizay. Eto an-tany isika no manao safidy. Ataoko eo anoloanareo ny fiainana sy fahafatesana, safidio ny fiainana dia ho velona ianareo. Ambonin'ny fanomezana ny fiainana mandrakizay izay efa nampanantenan'i Jesosy antsika, Dia nilaza izy fa hiaraka aminao mandrakizay, ary hanome anao hery, hitondra fifaliana sy fiadanana eo amin'ny fiainanao. Ny zavatra eto amin'izao tontolo izao tsy hitondra n'inon'inona aminao. Raha te ho velona ianao, dia angataho Jesosy hiseho aminao. Raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager. Ary raha mbola tsy abonné ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy. Manome fotoana antsika amin'ny heriny anio toy izao indray an! Veloma.